Satria le tsaho a mivoaka tsy fantatro raha olona aloha, eny e tsy maintsy olona anie namoaka an'izy e, le momba le hoe komity tamin'ny inona moa izy teo, tolo-tanana, iny mbola tsy fantatra fa efa misimisy anarana ihany no henoko androany. Fa ny tena anisan'ny nanao, tena anisan'ny contribuer be tamin'izy koa le facebook, tanaty facebook zany izy nandeha dia ny olona ny olona rehetra rehetra koa no nahita an'izy dia zay. Fa mbola andalam-panadihadiana izay mianakavy zao. Ny zokinay sy ray aman-dreninay dia salama, eo an-dalam-pitsaboana. Ka ohatran'ny fanozonana ihany na tsy fitiavana na fialonana angamba no ilazana raha maty izy. Ary ny ahy aloha omeko tsiny ihany ny ny haino aman-jery izay milaza fa hoe zao zao zao. Dia ianareo ve tompoko dia mba mahafantatra fa za eto mitaditra malheur ny vady aman-janany eto dia tsy mba mangataka akory nareo fa fangataham-panazavana hoe inona tokoa ny marina ve ity zavatra lazana anay ity zay vao mba mamoaka an'izany zavatra izany zay kosa aloha dia hitako hoe tsy mety zay an raha mpanao gazety nareo otra mpitsabo Dia tsy hanontany akory aho hoe zao na zao ve dia ho didiako fotsiny le olona sa ataoko inona izy, angamba tsy mety izany, tsy mety izany satria raha misy problema any aoriana hifanomezantsika tsiny eto izany, tsika akory no tsy hoe hifampiakatra an'izany amin'ny tribunal inona satria raha any ampita izany an, tonga amin'izany tompoko. Nefa izay angamba tsy izay no eritreritray fa ny fahasalaman'ny havanay. N'inon'inona moa mety ho zavatra tsy nety fanaovantsika ary izay dia misaotra anareo mpanao gazety ihany satria ianareo ange no tokony hivoy ny zavatra Marina sy mety amin'ity tanindrazantsika ity mba hampandroso azy e! Dia izay izany mba eritreretinay hoe enga anie ka mba amin'ny manaraka rehefa mba misy zavatra dia mba ho porofoina tsara sy ho kolokoloina tsara le le hafatra vao mba avoaka fa mankarary fo le izy satria ny anabaviko naika tapaka mihitsy ny lalan-drany nefa izy efa marary a, efa zokinjokiny ihany izy a. Tena manahirana be zany zavatra zany. Dia misaotra anareo izay tonga rehetra teto a. Zay tsy manan-kambara afa tsy izay fotsiny hoe misaotra an'Andriamanitra izay fa mbola tahiany ny zokinay a. Dia izay koa dia hoe homba anareo daholo Andriamanitra. Zay. Mbola anilanao ihany Tsiky tsiky no nasetrinao Satria namana sy tapaka ihany ny tamin'ireo. Ireo koa sao indray mantsy dia hisy hiteny indray ilay gazety hoe nankaiza ireo vola ireo fa misy Misy taratasy mazava daholo momba an'ireo ary efa nalefa hanampiana an'ireo daholo ireo zavatra rehetra ireo. Mbola misy zavatra ao ataonay, izay aloha tsy hiteny hoe izay no ety ahoana fa arakaraky ny fandehan-javatra eo. Fa isaorana daholo aloha izay nanampy rehetrarehetra tamin'ireny hetsika rehetrarehetra ireny satria zavatra nataony tamin'ny fo daholo fa tsy nisy hoe Inona na inona ary tsy vitan'izany fa misy ara mbola hanao hono ho azy manokana ho an'i Nono izay tsy ho teneniko eto ilay izy fa fantatro fa ho tianareo be fa mbola mieritreritra ny fanatanterahana azy izy. Dia nisy koa ny namanay sy ry Benay izany, ny artiste maromaro, mino aho fa mbola hanao zavatra izay. Nisy koa ny nanao tolo-tanana tany am-pita tany, izay isaorana be dia be. Andriamatoa Eric Rajaona nikarakara tany, be dia be ny artiste tany izay tsy ho tanisako fa. Tena mankafy sy manaja satria moa Nono zavatra anisan'ny nitondra zavatra be dia be tamin'ny mozika teto amintsika koa dia niaiky an'izany izany ny ankizy. Maneniky ny tavako ranomaso. hafaliana. Inona voina mety hitranga Tsy zanaky ny afianao Ny voary tsy tia banga Hisy toetra eo anilanao Ny jamba hisy tantana Ny moana hisy handre Ny tsy salama vatana Hisy hampianatra handeha Ny jamba hisy tantana Ny moana hisy handre Ny tsy salama vatana Hisy hampianatra handeha Ny jamba hisy tantana Ny moana hisy handre Ny tsy salama vatana Hisy hampianatra handeha.